Vanim-potoana iray manokana eo amin'ny tantaran'ny firenentsika izao. Ny safidy ataontsika tsirairay avy no mamaritra ny ho avintsika sy ny ho avin'ny taranaka mifandimby. Tohina ny foko ary tena malahelo aho amin'ny mahavady, reny, rahavavy, zanaka ary reny ny vahoaka malagasy ahy. Tena feno ny foko ka tsy hitako izay teny mahalaza ny fanaintainana sy ny fankirifiry ny vahoaka malagasy vokatry ny fanokam-panjakana iny. Mitondra faisana avokoa ny rehetra, na lahy na vavy, na antitra na tanora, na mpianatra na mpiasa, na manana na tsy manana. Feno ny foko mahare ny zava-manjoa ny vahoaka malagasy mpiraitanindrazana amiko. Tao ireo maty vokatry ny hetraketraka sy ny herisetra tsy ampiheverana, miara-miory amin'ny fianakavian'izy ireo aho. Maro ireo renim-pianakaviana ny taraina tamiko, fa miaina ao anatin'ny tahotra sy ny orooro ary mandry andriran'antsy lava izao. Maro toy izany koa ny ireny nilaza tamiko fa manay mafy ny momba ny hoavinjanany izay zara raha mianatra vokatry ny ahiahy sy ny tebitebin-tsaina ary ny tsy fahaloavana ny saram-pianarana. Mafy, tena mafy tokoa ny manjoa azy ireo. Reko ary tsapako ny fangirifirin'ireo sy ny fitarainanareo. Reny izao tontolo izao koa izany, nefa mahereza fa misy ny fanantenana. Misy ny fanantenana satria tsy manankilembenana isika fa sahy mijoro miaro ny ara-dalàna na eo ara ny ramatahora ataon'ny herim-pamoretana. Voaporofo izany tamin'ny herim-po nasehon'ny mpianatra sy ny vehivavy. Nanao fihetsiketsehana ampilaminana izy ireo, nanohitra ny tsy mahara-dalàna ny fitondrana, najoron'ireo mpanongam-panjakana, na dia teo aza ireo miaramila mirongo basy mampiasa herisetra taminy. Tao koa ireo mpiara-mitolona mahery fo, tsy natahotra ny fandrahonana, ny fisamborana ary ny fanagadrana tsy ara-dalàna izy ireo, fa nanentana ny tolona hatrany. Tao ireo mpiasam-panjakana ny tokona ho fanoherana ny fitondrana tsy ara-dalàna. Ireny fihetsika mitory herim-po, fa aiza mitarika ary soatoavina miendrika ireny no antoko ny fanantenana. Ireny no ahafahana mampiroborobo ny demokrasia ary manamafy ny firaisankina sy ny fampandrosoana raha ampitso. Vahoaka endry ty filaminana ary ty fandrosoana ny vahoaka malagasy. Hoy ny fitenindrazantsika hoe ny saonjo iray loasaha tsy ilaozan' izay mamarara. Ambony anefa ny fihavanana sy ny tompontsom-pirenena koa mahatoky aho fa hay ampitony ny ampompony ny tsirairay ka ifanaja sy anaja ny asan'ny mahaolona ny samy malagasy. Izay no isan'ny lalana ivoahantsika amin'izao fahoriana mafy izao. Vahoaka afaka ny vahoaka malagasy manana ny nofinofiny sy ny etaetany ary ny safidiny izy. Mendrika ny iaina ampilaminana, mendrika ny androso toy ny any amin'ny firenen-kafa izy. Adidy sy andraikitsika ny mikatsaka ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana ary ny rariny sy ny hitsiny. Entanin'ny fanantenana sy ny fitiavan-tanindrazana isika indrindra amin'izao akatoko ny fankalazana ny fetin'ny fahaleovantena izao. Saia mijoro hiara-mientana, irahina amerina ny ara-dalàna. Ny fahombiazantsika amin'izany no miantoka ny fanatanterahana ny fikasantsika, ampandroso ny firenena
anatsarana ny faharipiainantsika sy ny faharipiainany taranaka mifandimby. Ary ambony ireo efa voalaza rehetra ireo dia mivavaka aza mitsahatra fa ilay Jesosy Kristy no tompo sy mpamonjy ka nivavaka no manova zavatra. Mahereza ry vahoaka malagasy fa momba sy tia antsika Andriamanitra.